Zay ny mahakasika ny hety fanandritrin'ny vanim-potoanan'ny Kristy ny tombonzaitsy izy ireo miasa ao anatin'ny sehatry ny hetsy fanaran-dalàna na ny secteur informel nisy ny fanadidiana izay nataon'ny instat ny toanan'ny pnuda sy ny oit mahakasika ny sehatriny izay asa tsy ara-dalàna izay eo amin'ny lafin'ny toekarena sy ny sosialy moa ny tena ahitana vokadratsy ao anatin'izay. Mitetina 2.7 sy 7.7 miliard ariary ny sandany vokatra sy ny tolotra ao anatin'ny sehatra tsy manara-dalàna raha ny vokatry ny fanadiadian'ny Instat izay nampafantarina tetsy amin'ny tranon'ny tetim-pivoarana nosy nandritry ny hetsika ara-toekarena natao ampafantarina ny vahoaka ny fiatraikan'ny krizy eo amin'ny toekarena sy ny fiainana ara-tsosialin'ny mponina no karakarain'ny primatiora lefitra amin'ny sanany toekarena sy ny indostria. Mitana ny laharana voalohany amin'ireo asa ao anatin'ny sehatra tsy manara-dalàna ny varotra manaraka azy avy eo ny indostria sy ny asa tolotra. Voalaza fa anisan'ny sehatra iray izay niteraka asa nandritry ny krizy ny sehatra tsy manara-dalàna izay nanome asa olona mahery ny telo tapitrisa ary vehivavy ny ankamaroany. Ny 3.5 isanjaton'ireo asa izay niforona dia amin'ny sehatra tsy manara-dalàna avokoa. Na dia misy aza ireo vola mivezivezy ao anatin'ny sehatra tsy manara-dalàna sy ny asa izay aterany dia voalaza fa tokony mandray andraikitra ny fitondram-panjakana mba hifampidinika amin'ireo mpisehatra voakasika mba hidiran'izy ireo amin'ny sehatra ara-dalàna. Voalaza ny Prime Minisitra lefitra amin'ny sanany toekarena sy ny indostria fa tsy tokony atao mitovy kosa ny hetra ho an'ny eto an-drenivohitra sy ny any ambanivohitra.